Deotoronomia toko fahafito. Ny amin'ny handringanana ny Kananita. Rehefa entin'i Jehovah Andriamanitrao ianao ka tafiditra any amin'ny tany izay fidiranao ho lovana, ary firenena maro no voaroaka niala eo anoloanao, dia ny Hetita sy ny Girgasita sy ny Amorita sy ny Kananita sy ny Perizita sy ny Hivita ary ny Jebosita, dia firenena fito izay lehibe sy mahery noho ianao. Ary rehefa voatolotr'i Jehovah Andriamanitrao eo anoloanao ireny ka resinao, dia aringano mihitsy izy. Aza manao fanekena aminy, na mamindra fo aminy, ary aza mifanambady anaka aminy. Ny zanakao vavy tsy homenao ho vadin'ny zanany lahy, ary ny zanany vavy tsy halainao ho vadin'ny zanakao lahy. Fa hampiala ny zanakao lahy amin'ny fanarahana ahy izy mba hanompoany andriamani-kafa. Dia hirehatra aminareo ny fahatezeran'i Jehovah ka handringana anao vetivety izy. Fa izao kosa no hataovinareo aminy, ny alitarany horavanao, ary ny tsangambato-tsampiny hovakivakianao, ny haserahany hokapainao, ary ny sarin-javatra voasikotra hodoranao amin'ny afo. Fa firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitrao ianao, fa ianao efa nofidin'i Jehovah Andriamanitrao ho firenena rakitra soa azy, mihoatra noho ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Tsy ny hamaroanareo noho ny firenena rehetra anefa no niraketan'ny fitiavan'i Jehovah taminareo sy ny nifidianany anareo, fa ianareo dia vitsy noho ny firenena rehetra aza. Fa ny nitiavan'i Jehovah anareo sy ny nitandremany ny fianianana izay efa nianianany tamin'ny razanareo no nitondran'i Jehovah anareo tamin'ny tanana mahery sy nanavotany anao tamin'ny trano nahandevozana, dia tany amin'ny tanan'i Farao mpanjakan'i Egypta. Koa aoka ho fantatrao fa Jehovah Andriamanitrao ihany no Andriamanitra, dia Andriamanitra mahatoky, izay mitandrina fanekena sy famindram-po amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny, hatramin'ny taranaka arivo-mandimby, ary mamaly miharihary izay mandrafy azy amin'ny fandringanana azy. Tsy hitaredretra izy ny amin'izay mandrafy azy, fa hamaly azy miharihary. Koa tandremo ny lalàna sy ny didy ary ny fitsipika izay andidiako anao anio, ka araho izy. Ary raha mihaino ireo fitsipika ireo ianareo ka mitandrina sy manaraka azy, dia hotanterahin'i Jehovah Andriamanitrao aminao ny fanekena sy ny famindram-po izay nianianany tamin'ny razanao. Dia ho tia anao sy hitaha anao ary hahamaro anao izy. Ary izy hitaha ny hateraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao, dia ny varinao sy ny ranom-boalobokao sy ny diloilonao ary ny hateraky ny ombinao sy ny hateraky ny ondry aman'osinao any amin'ny tany izay nianianany tamin'ny razanao homena anao. Hotahina ianao mihoatra noho ny firenena rehetra. Tsy hisy lahy na vavy tsy hiteraka, na ianareo na ny biby fiompinareo. Ary harovan'i Jehovah tsy ho azon'ny aretina ianao, ka tsy hisy hamelony anao ny aretin-dratsin'i Egypta izay fantatrao, fa hataony amin'izay rehetra mankahala anao kosa ireny. Aoka holanianao ny firenena rehetra izay atolotr'i Jehovah Andriamanitrao anao, ka aoka tsy hiantra azy ny masonao, ary aza manompo ny andriamaniny, fa ho fandrika aminao ireny. Raha ianao hanao anakam-po hoe, Maro noho izaho ireo firenena ireo, ka hataoko ahoana no fahay mandroaka azy? Dia aza matahotra azy ianao, fa tsarovy tsara izay nataon'i Jehovah Andriamanitrao tamin'i Farao sy ny Egyptiana rehetra. Dia ny fizahan-toetra lehibe izay efa hitan'ny masonao sy ny famantarana sy ny fahagagana sy ny tanana mahery ary ny sandry nahinjitra izay nitondran'i Jehovah Andriamanitrao anao nivoaka, fa toy izany no hataon'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny firenena rehetra izay atahoranao. Ary ny fanenitra koa dia hampandehanin'i Jehovah Andriamanitrao ho eo aminy mandra-paharingan'izay sisa sy izay efa niery ka tsy hitanao. Aza matahotra azy ianao, fa Jehovah Andriamanitrao no eo aminao, dia Andriamanitra lehibe sy mahatahotra. Ary horoahin'i Jehovah Andriamanitrao eo alohanao tsikelikely ireny firenena ireny. Tsy haharoaka azy faingana ianao, fandrao hihamaro ny bibidia. ka hamely anao. Fa hatolotr'i Jehovah Andriamanitrao eo anoloanao izy, ka hataony mifanaritaka be ny any mandra-pahalany ritrany. Dia hatolony eo an-tananao tsy ho re intsony atỳ ambanin'ny lanitra ny anarany. Tsy hisy olona hajanona eo anoloanao, fa haringanao avokoa izy mandra-pahalaniny. Ny sarin-javatra voasikotra izay andriamaniny dia hodoranareo amin'ny afo. Aza mitsiriritra ny volafotsy na ny volamena izay eo aminy, na maka izany ho anao, fandrao ho fandriny ianao, fa fahavetavetana eo imason'i Jehovah Andriamanitrao izany. Ary aza mitondra fahavetavetana ao an-tranonao, fandrao ho voaozona tahaka izany koa ianao. Ho halanao sy ho fahavetavetana eo imasonao indrindra izany, fa zavatra voaozona.